Alleloia. Dia amin'ny fifaliana lehibe indray fifaliana be mihitsiny no andraisana antsika tsirairay avy indray izay tonga eto androany lasana bavamalala. Miarabanao indray amin'ny anaran'i Jesosy anatin'izao fandarantsika. Afaka fiambenana izay rano amin'ny fandarana andramoka izao dia ny mpikambana anatin'ny groupe izay maharesy dia hotahiny tompo indray antsika tsirairay avy. Ny PM ny Aki Radio arabaina isika mianakavy anatin'izao fandarantsika. Afaka fiambenana izay arahantsika mandritra ny adiny iray sasany eo raha ela iendresantsika hira, toriteny, vavaka izay natao mba hampaherezana antsika tsirairay avy. Dia fiadanan'ny tompo nefa amintsika rehetrarehetra dia tononona amintsika ny fiadanan'ny tompo ary tetenyanao hoe raha androany anao vao tonga miaraka aminay eto dia te hamparianao hiteny aminao hoe tsy kisendrasendra koa zao ahatongavanao eto izao fa tena voalahatra ary tena misy raharaha ilan'ny tompo anao ka dia maherezatra ny hatrany dia maharetatra ny farany. Aza misalasala miaraka aminay anaty commentaire fa isika rehetra dia samy tompony ity fandarana ity ary faly izay mandray anareo. Raha mampahay anareo ny androany dia tongava indray rapitso fa tsika eto foana isaky ny latsinainy hatramin'ny zoma anatin'izao fandarantsika manontsika izao. Dia tahiny tompo raha nabavy Lovilitina no niditra teto voalohany androany dia benanao hoe andray ny tsodrano amin'ny salamo fa raika amin'ny valopolo andininy fahenina ambin'ny folo hoy ny ten'Andriamanitra hoe ary ampinana azy vary tsara indrindra izy. Eny tantely avy amin'ny vatolampy no amikisako anao. Halleloia. Ho anao zany teny zany dia ho tahin'Andriamanitra araka izany mihitsy ake ny tahin'Andriamanitra anao fiainanao raha nabavy Lovely dia tahin'ny tompo men'Andriamanitra anao ny vary tsara indrindra dia tantely avy amin'ny vatolampy matsiro zany no amikisako anao. Amen. Ny tompo Marijo, Belle Sava, tahiny Jesosy ihany koa i Angelina Diamant, Miana Mainso, Eliza Tsiala, Felana Rakoto, tahiny Jesosy Tsiry Amboaramiel, Fontaine Lalanirina, dia tonga soa Iama, Zanaso Sylvie, Adrasika Patitry, Todrahonyso, tonga soa i Marijo, Faliray Ritovo, dia tahiny tompo ihany koa i Faliray Ritovo, Razana Monika, dia Mami, Zamina kamaradin'i Jesosy, tonga soa Rambavilina, Aingoirina Andrinasolo, Mampionina, tonga soa i Andoandry, dia tonga soa ihany koa tsisy isorina Lovely dia tonga soa ihany koa i zako zay daholo angamba mbola tsy voaravako mbola hiditra eo ihany ny sasany rehefa avy eo fa dia faly miarabana rehetrarehetra fiadanan'ny Kristy hanapaka anatintsika tsirairay avy. Tonga soa dia maharetatra amin'ny farany daholo. Androany tsika dia hiaraka amin'ny ranabavintsika Angelina any Chine no hivavaka fanomboana amin'ity androany ity. Ny tenako kosa nitondra ten'Andriamanitra eto indray androany aoriana kely vao entsika eto indray ny ankizy amin'ny groupe izay maharesy hitondra toriteny fa hatreto aloha dia izay mivady no mifamezivezy mitondra ten'Andriamanitra tsotra ifampaherezantsika eto fa aoriana kely ao iverina eto ihany ny ankizy tahaka ny programantsika mahazatra hoe misy ankizy avy amin'ny groupe izay maharesy mitoriteny dia ny anjarako mamelabelatra fa ato aloha zahako na mampionina no mitoriteny eto dia miverina amin'ny lohany ihany zany rehefa noho ny fandaminana moa zany rehetrarehetra zany fa tsy misy inona akory. Dia andao ary aloha ary vavaka fanomboana raha nabavy Angelina dia za mitoriteny dia avy eo hivavaka famaranana vavaka amin'ny firenena raha nabavitsika Lovilitina amin'ity androany ity. Ka andao ary avy hatrany tsika aloha dia hivavaka ametraka ny fotoana eo am-pitan'Andriamanitra. Dia tahiny tompo ary raha nabavy Angelina hanao ny fitenenana. Fiadanan'ny tompo amintsika tsirairay avy tahiny tompo manokana koa pasteur izay mpiandraikitra n'izao vavaka fiambenana izao hiara hivavaka azy tsika. Jehova tompo Andriamanitra eo, Andriamanitra ray mahita ny zavatra rehetra tokoa ianao, Andriamanitra mpahary ny lanitra sy ny tany. Misaotranao isan'andro izahay tompony amin'ny fahasoavana mahagaga tokoa izay nomenao anay tsirairay avy mbola nitahinao izahay tratra izao
fandaharana fotoam-bavaka izao. Tompo tianay eo. Apetraka feno-mandrakariva ampelantananao fiainanay, ianao no mandamina izany. Jesosy tomponay eo, ianao no mitsinjo anay tsirairay avy rehetrarehetra reto. Matoa tonga amin'izao fotoana izao izahay dia no ny fitiavanao lehibe anay tsirairay avy izany. Ny fandaharana izay ataonay tompo dia akinay tanteraka aminao izany. Connexion izay ifandraisanay Jesosy jereo manokana izany mba handeha atsaka ny sy andavany atotosany ny fandaharana araka ny sitraponao. Fanainao masiny no hiasa aminay tsirairay avy amin'ity anio ity. Ameny ny sainay fo mampananay ka ho voky ny teninao indray izahay amin'ity anio ity ary andray lesona tsara avy amin'ny mpanomponao. Izay rehetra tsy namboleny tananao Jesosy dia hialana lavitra anay izany fa mifanainao masina no hanjaka eto amin'ity anio ity Jesosy. Ianao no antenainay sy talaonay isan'andro ka ianao ivavakay tompo tianay eo. Ianao izahay tsirairay avy izay mangataka aminao. Vonaika dia atolotra ianao rery any Jesosy tomponay eo. Alleluia. Amen. Alleluia. Mankasitraka indrindra ranabavy Angelinata mivavaka matsiro izay nentinao dia tahin'ny tompo dia mahereza hatrany hatrany. Koda Leonie, Eliana miariniana, Erika, Jonathan, ireo mbola tsy voaravako teo dia tonga soa daholo isika rehetrarehetra mareta daholo hatramin'ny farany. Anao hira anankiray aloha tsika ao anatin'ny teny ity tsika dia aka toerana tsara, aka baiboly ihany koa dia hiditra avy hatrany amin'ny tenin'Andriamanitra tsika rehefa avy eo. Filazana amin'ny zoma amin'ny herin'ny rapitso zany. Ny herin'ny rapitso zany satria rapitsika zao 25 dia amin'ny herin'ny rapitso sika dia anatanteraka fotoana mahafinaritra eto izay fotoana etsika kasitrana an'Andriamanitra. Fanazavaina maly ihany moa fa mety misy tsy teto maly dia azavainantsika hoe tsika dia miezaka foana mankasitraka an'Andriamanitra. Tsy maintsy asitsika foana ny fotoana fankasitrahantsika an'Andriamanitra mihoatra noho ny angatahantsika. Ka tsy andro faran'ny taona tsika, faran'ny taona izany tsika manao fety be eto, anao réveillon tsika amin'ity faran'ny taona ity tsy amin'izany tsika vao ankasitraka akory. Fa vao mitsidika ny volana farany, ny 12 dia ny volana Desambra dia ahatsiaro ny iray taona manontolo tsika izay nataon'Andriamanitra tamintsika. Ary ho hitanao fa ao aorianan'io fotoana fankasitrahantsika an'Andriamanitra izay ho tanterahantsika ao anatin'ny atao hoe sasakalo-bavaka fankasitrahana. Hitonantsika fehezam-boninkazo tena hoe fisaorana an'Andriamanitra. Dia za tena teteny aminao fa ao aorianan'io le 2 décembre tsika no tanteraka an'io lavalava kokoa zany ny fandarantsika amin'io satria dia tena hoe ianiko anatin'ny fankasitrahana an'Andriamanitra mihitsy tsika. Tsy ohatry n'isan'andro ny fotoanantsika adiny iray sasany fa mety adiny 3 ny fotoanantsika amin'io. Dia mino ianao fa raha vitantsika io fotoana io dia ny hamaranantsika ny taona zany hoe ireo 4 andro 20 andro dia tena hoe rarakopana ny fahasoavan'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika. Satria nanino? Satria haitsika ny nankasitraka. Zava-dehibe ny fankasitrahana an'Andriamanitra ka nomany amin'io omany ny tsakitsaky kely ny ranom-boankazo eo ampisotroana eo ampianona fandarana na za reto mba hanomana ny vadiko tsakitsaky kely fa tena ankasitraka lavalava ny fotoanantsika amin'io toriteny ankira no ataontsika amin'io ahita zavatra maromaro tsika amin'io. Ety dia zao dia milaza aminareo hoe raha misy aminareo voakasika ny fonareo niaraka teto tsika tao anatin'ny heritaona. Tao anatin'ny heritaona tsika niaraka teto raha teto nanomboka tamin'ny janvier na ohatra koa hoe tsy tetonao fa voaingana koa ary ianao teto tsy maninona fa tsapanao mihitsy hoe nisy zavatra tena lehibe nataon'Andriamanitra tamin'ny fiainanao ka te mba ho isan'ny olona akasitraka ianao. Dia miteny anao hoe ny semaine manaraka rehetrarehetra io dia afaka mandefa MP amiko ianareo, afaka soratanareo
ny zavatra rehetra zay mba aomponareo tsy ataonareo lava loatra fa fitinareo dia hovakiko eto amin'io fotoana izay anatanterahantsika nio sasakalim-bavaka io. Raha misy zany aminareo misy fankasitrahana tianareo soraty etsika isorana an'Andriamanitra misy antsika voninahitra an'Andriamanitra zay mba toram-ponareo any dia alefaso. Tsy mbola zao ny rehefa nareo satria lavitra loatra fa manomboka any amin'ny amin'ny laroby fa firy moa zany ny laroby zany laroby alohan'ny le 2 io tsisy calendrier eto amiko io zany hoe manomboka ny 30 novembre zany 30 novembre 1er décembre dia ny 2 hatramin'ny amin'ny 4 eo satria amin'izay fotoana izay mba misy fotoana manako azy dia soraty hoe tena zaja Jesosy sy tena vao tsy haiko izay toram-ponao dia alefaso MP amiko dia sy voatitraka mihitsy tia ilay vakiana amin'ny sasakalim-bavaka dia ho vakitsika eto daholo. Ozany hoe teneno ny anarako dia ho tenenina ny anareo ozany hoe mba anonima fa mba tena torapoko amin'ny Jesosy io dia tsy tononona ihany koa ny anaranao. Mba ataontsika izay misy antsika voninahitra an'Andriamanitra. Ho tahiny tompo ary tsika mianakavy andao tsika no hira dia aoriana ny isika avy hatrany dia hitra amin'ny tenin'Andriamanitra. Mino finaritra ary isika mianakavy. Amen. Isanandro dia miantso ny ray hoe nakaiza mozy zanako izay. Isanandro ny famindram-pony ianao any dia tsy afaka ambony fa ianao no tsy mety hoe andao vetivety fizanena no manafety tsy hoe tsy nalala tsy zanakadala niny ianao ny voka ny vala fa ianao tena tia tsy voy tsy ariny zany niny antony aviny fa raha avy ny andro mba hiverenanao fety anenao antranoao rovinyanao vaoa rovinyanao vombamody rovina fantombo efasasa tramiandro miandry ny tandanao rovinyanao vaoa rovinyanao vombamody rovina fantombo efasasa tramiandro miandry ny tandanao. Dia nalefa ny ray lay toka ny ray Jesosy an'ilay izy atrizay tonga izy hitady sy hamonjy ny veno fa raha mody ianao tsy mandeha irery fa ianao milamino Jesosy lay fizaneno lalany mity dia nalefa ny ray lay toka ny ray Jesosy an'ilay izy atrizay tonga izy hitady sy hamonjy ny feno fa raha mody ianao tsy mandeha irery
verenana fetyanenao atranoa rovinyanao foa rovinyanao fombamody rovira fantombe fasasatramiazy miazy ny dadana rovinyanao foa rovinyanao fombamody rovira fantombe fasasatramiazy miazy ny dadana Alleluia. Ary roviny ianao ny ody a ianao io koa raha misy miaino eto androany a mbola nivelana ianao dia teteny aminao hoe efa sasa miandro koa Andriamanitra miandry anao a roviny ianao ny ody a fa fotoana efa fodiny zao a rasana bavy malala ary fotoana tena hoe hodina ao an-tranony ray zao a fa efa mitakotaka ao ivelany ao a mitakotaka ao ivelany ao ary teteny amintsika hoe mila mody ao an-tranony ndray tsika mila miverina ao ambala isika fa manjombona ao ivelany ao eo akaikin'Andriamanitra no mahatsara antsika. Misy olona mety mivavaka izy taloha tafavelin-dalana nangatsitsika izy amin'izao fotoana izao mety tafajereto ianao androany dia tsy hanenjika anao na handatsa anao akory izao fandaran'izao fa hiteny aminao hoe ndao a ody a ndao a ody iverina ao an-tranony ray a fa efa fotoana izao. Tainy tompo rahalahy fanindra zavin-dramanana no elifanto ranavavy mihaja Jesosy Mpandresy razana Soa Sylvie Marie Hortensine tainy Jesosy a i Kodanela tonga soa daholo a Eliza Tsiala Tojo a sy Jesosy mandrakizay razana Monika efa narabaiko teo itody Rahono Soa tonga soa daholo Erika Raka tsy tary ianao a Wendy tainy tompo efa nakasitraka ranavavy Angela angamba teo a fa avery makasitraka ny tamivavaka matsiro a izay a natao teto androany. Ijery ten'Andriamanitra ary tsika ao amin'ny bokin'ny Matio filazantsara Matio a toko fafito no jerentsika androany. Filazantsara Matio a toko a fafito ka vakitsika ny andinin'ny fa 13 a hatramin'ny fa 15. Matio a toko fafito andin'ny fa 13 a hatramin'ny fa 15 a rehefa hita dia vakiko a amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Matio toko fafito andin'ny fa 13 amin'ny anaran'i Jesosy. Midira ny vavahady eto ianareo a fa lehibe ny vavahady ary malalaka ny lalana izay makany amin'ny fahaverezana ka maro ny miditra any. Fa eto ny vavahady ary teriny ny lalana izay makany amin'ny fiainana ka vitsy ny mahita azy.
mitandrema nareo fandreo sao vitaky ny mpaminany sandroka zay makao aminareo mamy fitafinyondry kanefa anatiny de ambodi mitoa izy. Alleloia, amen. Natsantsika eo midina ny vavahady ety ianareo, misy vavahady anakiroa zany eto, ndray a vavahady ngeza be de ndray vavahady ety. De le vavahady ngeza be masaka olona be dehibe sady tonga de hitanao mihitsy hoe tonga de misokatra io tonga de baranahany io tonga de malalaka io tsisy teritery miditra eo daholo zay te io. Na ahoana paozinao miditra eo, na ahoana paozinao miditra eo de omby eo ianao. Na manao ohatr'izao mifiditra ao, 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 malalaka io tafiditra foana ao. Na ohatr'izao na zay paozinao miditra eo de tafiditra foana ao. Any vavahady lehibe zany ianao tena misosa ary vao miala vaty fotsiny de efa mahita vavahady ngeza de tonga de hitanao mihitsy sy tena malalaka zany fidirana zany migodany zany lalany zany eo akaikiny misy vavahady indray ety. De teteny aminao hoe raha de zao fotsiny ary ohatra hoe raha samy mahita taxi be ianao na bus anakiroa eo de raha samy mitovy ny lalan'ireo de tsisy amintsika misy ka mba nisy sisika ao anatin'ilay tery sa hoana mazava be zany. Alohantsika miditra ao anatin'le malaladalaka hainao te hiditra ao anatin'le tery fa samy te misy fotoana rehefa feno io taxi be io de alohanao miandry an'le ao aoriana de mba mipetraka malalaka ianao. Ity teny ity de tenin'i Jesosy. Io toriteny io toriteny nataon'i Jesosy teo tendrombohitra de mahavany nefa lava de lava izy io. Jesosy tsy mba mitoriteny foy zany. Manomboka any amin'ny matitoko 5 hatrany amin'ny matitoko 7 toriteny anankiray. Ary zara miny fa misy mbola mety tsy voarain'ny mpianatra tao anatin'io satria sady mandray noty ny mpianatra manoratra an'io. De nanoratra Matio zay nytenenin'i Jesosy reny de nisoratany. Niasa be mihitsy ny sténo sy ny dactylo tamin'izany. Sténo le sorapoy. Ohatra efa tsisy tsony reny zao izy mahay sténo. Izy amintsika ny olona talohaloha reny zao mahay sténo, le sekretera taloha reny izy any mba mahay sténo sy dactylo. Misy fianarana zany izy taloha sténo sy dactylo. De toriteny Jesosy io. Aniza zany le miteny eto? Jesosy zany no miteny eto. Jesosy no miteny amin'io. Midira amin'ny vavahady ety ianareo fa lehibe ny vavahady. Mamanay ozy izy itoto mahay, mamanay koa mahay. Variany zay rehefa anaovany an'le izy. Olona efa taloha daholo nahay an'ireny fa tsisy olona mahay an'ireny amin'izao tsony. Zao efa NW rehefa ianao de efa vita. Ety ny vavahady ary tery ny lalina zay makany amin'ny fiainana ka vitsy ny mahita azy. Jesosy eto raha miteny de tsara fantatsika fa lalana efa nalehan'i Jesosy io. Hitan'i Jesosy io vavahady io. Lalana lalovan'i Jesosy io lalana io. Hainy tsara ny zavatra teneniny. Jesosy zany ny tena olona tena hoe tsara toerana indrindra hiresaka momba an'ireto vavahady reto satria toerana efa nilalovany io. Jesosy manana ny lakile an'ny fiainantsika. Jesosy efa mandalo amin'ny vavahady be io hitany daholo ny ao ambadika vavahady io Jesosy koa mandeha amin'ity vavahady ety ity de mandeha amin'io foana izy. Ary ny mpanorevitra tsara indrindra tanatin'ny Baiboly de Jesosy tsisy tsy hainy ireo zavatra zao.
raha ho aty aminay zao nareo dia za zao efa zatra ny lalina aty aminay dia miteny anareo aho hoe zao rehefa makaty ianao ry fiainana rakoto fiainana rakoto mantsy efa matetika makaty aminay rehefa makaty ianao dia zao tandremo fa be radara ty dia tena be radara tokoa misy zao tahako zay rehefa akaty izy tena tandrina mafy misy satratra ny radara lalana ray ale indray mandeha indrotratra izy satria feno radara ty amin'ny lalana mankaty aminay mody mangingina fa misy radara ka za zany raha miteny hoe rehefa makaty nareo dia tandremo fa etsy ananetsy dia etsy ananetsy misy radara tandremo etsy amin'le lalana ohatra zao fa somary malamalama rehefa avy ny orana haiko satria lalana falehako ary raha tsy mihaino anay nareo nefa katy amina dia diso nareo ary mety hidiran-dozo nareo rehefa akaty ampoko nareo dia noho ny zavatra teneniko satria lalana nalehako io Jesosy ry havana dia mahafantatra tsara ny zavatra teneniny eto ary Jesosy eto manoro hevitra atsika misy vavahady anankiroa eo fantatry Jesosy daholo ireo vavahady ireo fantany hoe mandeha miditra amin'ny vavahady io ianao mankaiza io aiza ny fiafarany io raha miditra amin'ity vavahady ty ianao aiza io mankaiza ny fiafarany io eto Jesosy dia miteny amintsika manao hoe midira baiko zany sady baiko zany ny fanasana midira amin'ny vavahady ety ianareo fa lehibe ny vavahady ary malalaka ny lalina zay makany amin'ny fahaverezana ka maro ny miditrany dia isitina zany Jesosy isitina zay tsika hoe aza sodokan'le hoe maro aza sodokan'le hoe tao makany daholo ny olona fa malalaka ny lalana ary makany daholo ny olona fa Jesosy miteny amintsika aza makany fa midira ato amin'le vavahady ety ato indreo izy Jesosy ety ary tery sady tery misy irany izy hoe mpira zavondrony fianaratsoa reny misy iran'izareo hoe ety sady tery no mideza ny lalina ataontsika zerizery efa aveo sady ety no tery no mideza dia ilalana tery io amin'ny mahatery azy dia vitsiko ny mahita azy dia vitsiko ny mankany saotra sy dera mariny izay adiniko sy tonga tato-tsaiko tsy olombelona tsy mpandainga tsy mpanao politika no miteny eto fa Jesosy mahafantatra tsara an'ireo vavahady ireo mahafantatra tsara an'ireo lalana ireo mandrisika antsika Jesosy androany aza miditra any amin'le vavahady ngezabe aza sodoky ianao hoe tena makany daholo ny olona arak'ile hira anankiray hoe lanitra mangamanga iny ka izany tsy mba hoany ry anina ozy izy ka izany tsy mba hoany ry anina lanitra mangamanga so zany ianao sodoky eto makany daholo ny olona za rery veny tsy hoany fa Jesosy miteny aza makany aza mijery any hoe malalaka be dia hoe omby any daholo fa ato tery sady ety fa omby ato daholo koa izay andeha ho ato tsisy ny teny misy teo hoe tsy maintsy vitsy any tsy voafetra tsisy hoe plasy limité ao hoy tenin'Andriamanitra hoe ao an-tranony ray misy fitoerana maro ny miditra eo ny tery sy ety fa nahiditra eo daholo ary lehibe dehibe ao ato amin'le vavahady ngeza tafiditra misy plasy eo fa ny fidirana eo no tery sady ety ny olona zany ny miditra eo amin'ny vavahady io ny problème fa vao tafiditra eo ianao dia tsy problème intsony ry havana malala aloha za te-sitina ansaitsika rehetrarehetra hoe zany hoe ety sy tery zany dia tena ety sy tery
ary ny fidiranao mety manahirahirana somary sarotrasarotra fa zao azo ataony miditra fa vady ety sy tery fa tsy fa vady midy samy hafa fa vady misokatra io fa ety sy tery zany hoe azo atao tsara ny miditra eo ary ny olona rehetra afaka miditra eo matoa Jesosy ny teny hoe midira ty azo atao ny miditra eo. Alleluia. Alleluia. Voandroa mihitsy ny Jonathan nira an'le hira dia hainy Jonathan zany lira ho alefako rehefa avy eo. Alleluia. Ary ty misy zavatra mamperitreritra le 5:10 niniko ny vakina le 5:10 teo hoe mitandrema ianareo fa ndrao ho voafitaky ny mpaminany sandoka izay makao aminareo amin'ny fiatafian'ny ondry fa ao anatiny dia ambodimy toa izy. Mahavariana na fa voatenin' Jesosy juste atao aoriana ny resaka vavahady ety ity resaka mpaminany sandoka ity. Afaka eritreritatsika zany fa mpaminany sandoka atahorana eto dia mpaminany sandoka miteny ny zavatra izay mifanohatra amin'ny tenin' Jesosy. Jesosy miteny hoe ety sady tery. Ka raha misy zany mpaminany mitendry fa migodana sady malalaka tsisy olana efa vita voavoatra efa tsisy problème fa tafiditra ny daholo. Any Jesosy afaka miteny fa mitandreminareo amin'ny mpaminany sandoka. Misy fahadiso-kevitra ry havana ngeza be mihitsiny amin'izao fanompotsika an'Andriamanitra zao. Tamin'ny zay moa eto anareo izay mety tsy mahalala dia manana groupe kely zay mivady tariana. Ary maro ny groupe efa nentina teto amin'ity fandarantsika ity fa tao ao efa nilibérena daholo. Mazavaiko anao tiako tenina hoe libérena teo rehefa teo. Zay manana groupe ato ary ny groupe izay mbola mijanona entina mivady eto amin'izao fotoana izao dia ny groupe eto hoe groupe izay maharesy. Dia ao anatin'io groupe izay maharesy io misy fifampitondrano ary vao tamin'ny herinandro ty mihitsy any taparesaka taman'olona dia tantaraiko anareo. Ity olona ity dia olona mahafantatra tsara ny zavatra izay atao anatin'ny groupe izay maharesy. Ny fifampitondrana mivady aniko ny olona atao anatin'ny groupe izay maharesy. Dia mitondra fanakianana zany olona io nampianatra anay ny amin'ny tokony ho fitondrana olona. Dia zao zavatra mba niteneniny somary tao anaty fahatezerana moa zay zavatra niteneny zay. Ianareo ozy izy nareo mivady ohatra ny Adolf Hitler nareo ozy izy. Ohatra ny Hitler ozy izy ianareo mitondra ny groupe io. Zany hoe zay hono zany tena mafy loatra ny fitondrana io groupe io tena masika be mihitsy zay tena dia zay ny zavatra mba nitsoahana tao anatin'izay zavatra hoe tahaka ny Adolf Hitler izahay amin'ny fitondrana ny reto ankizy atao anatin'ny groupe izay maharesy. Inona moa zavatra atao ato anatin'ny groupe izay maharesy? Tena misy fifehezana ato. Misy fifehezana ato. Ato anatin'ny groupinay ato miaraka aminay mivady izay tarihanay mivady dia betsaka ny zavatra ananarina sy tenenana ny reto ankizy izay miaraka aminay. Tanora ankizy hitanareo mandray anjara rehetrarehetra zao. Betsaka ny zavatra ananarina an'izy ireo. Fitondran-tena, fitafy, fomba fiteny, ampianarina mivavaka ireo, ampianarina mitondra tena araka an'Andriamanitra ireo, tezaina amin'ny tenin'Andriamanitra ireo. Ary ekeko, tena ekeko manaiky izay mivady fa mafimafy ny fitondranao. Ary ny fitondranao dia tsy mba ataonao amin'ny fomba hafa fa ataonao amin'ny fomba hafa. Izany hoe tena
ary voeny anivon'ny Facebook eny anivon'ny ino moa zany ino moa filazan'ny réseaux sociaux eny anivon'ny serasera eny raha vo manao zavatra eny masom-bahoaka tsy mety reo de tonga de teneninay ohatra ianareo zao raha mahita am'ireo olona mpandray anjary reo mbola hitanareo manao mini-jupe io vehivavy mitanjatanjakeny sy ny sisa na hoe zay lehilahy de hitanareo manao sorta fokely mipetrapetraky eny naninany eny amin'ny plage eny sy ny sisa mitanjatanjakeny miteniteny foana eny na de betsaka ny zavatra mampimena ny Facebook eny mila miavaka foana hoe isika mpanompon'Andriamanitra tsy hitanareo zany tsony reo anaty fijerijejona miaraka amin'ny fijerijejona isaka rehefa mety endrika fijerijejona ny vehivavy na ny lehilahy na hoe ano hiteniteny foana ery na hoe hipartager zavatra tsara-panahy ery fa zavatra ohatr'izany zay ny fitondrana ny ankizy eto satria maninona ka tsy hitanareo kosa ve ry havana hoe mba mifandraiky amin'ny fivavahana zany diso ve zay raha hoe mitarika olona hivavaka de miteny olona tsy hanao an'izany rehetrarehetra tenenainareo zany satria tsika de mila makala an'izao tontolo zao mila misarika am'izao tontolo zao olom-baovao de ho le olona hoe nareo mitovy amin'ny Adolf Hitler de za moa tsy namaly an'le olona tsony mety misy fotoana le izy meno eto tsy namaly azy tsony afa zay aloha zany no fahitany hatreto hoe Adolf Hitler indray moa zany zao ny anaranay fa tetenanareo sa fantatreo aloha zany Adolf Hitler Adolf Hitler zany filoham-pirenena Allemand izay nandripaka ny jiosy tamin'ny ady lehibe faharoa na tonga ny ady lehibe faharoa ary nanana tanjo izy de nifehan'ity zao tontolo zao ty de andringana ny jiosy de ho tonga tena hoe sarangan'olona farany ambony manapaka am'izao tontolo zao ary tena teneniko anareo fa zany Adolf Hitler zany izao tontolo zao ny tsy tia azy ny fireneny antany fa nandala tainao ny Allemand fa reharehan'ny Allemand zany satria naninona ny tsinjo ny tombotsoan'ny Allemand za kory tsy mitenareo tiako izy na mahafinaritra izy na olona maninona izy fa mitenareo fotsiny zany hoe zay ny zavatra mitranga ka zay raha mitondra ny olona eto araka an'izany de tsy ditako zay anam-pitovinanay am'izany Adolf Hitler zany fa zay manana tanjona anankiray dia nitondra olona hiditra anatiny io vavahady etsy tely inona moa mahatonga an'io zavatra io raha Adolf Hitler ohatry rio mihitsy za mba tsy Rodolphe fa inona mahatonga any mivady manao zany tianay ve nihiditra amin'ny fiainan'ny olona tsy ry havana malala ity groupe ity zavatra enonao ity zavatra efa nijoro efa taona izy zay ary raha zay mivady manokana 5 taona zao no nitorianay teny de nidory teny de maninona mitarika ino mitondra olona inona zany latsika tory teny eto atao ampahirezana anao androany fotsiny ve atao ampahirery anao iteny arendro fotsiny ve ho tahina be mihitsy anao de inana zao misy tanjona mazava ao de nitondrana atsika rehetrarehetra isakanana atsika tsitra ny vavahady ngeza be fa hitariana atsika eto amin'ilay vavahady tery ary ity le zavatra teneniko anareo hoe mahadiso hevitra ny olona be de be ny olona am'izao fotoana zao tena mieritreritra mihitsy fa mora be mihitsy mankany an-danitra be de be ny mpitory teny am'izao fotoana zao de miteny ary mametsiny mihitsy ny mpitory teny takatakanay reto izay mametraka foana hoe misy ny vavahady ety sy tery de mila miditra ao sika
dia mametsiny ny olona ohatranay izy miteny hoe mampitahotra ny olona ohatry tsy mamiteny zava-mahafinaritra zany fa dia mampitahotra ny olona hoe tsy tery dia mampatahotra be dia sarotra be. Ary ny tena loza dia ny fieritreretan'ny olona fa Jesosy dia tonga dia hamova vahady ngeza be. Fa sokevitra ngeza be eo fitirina filazantsara mihitsy hoe tonga Jesosy milamina zavatra rehetra araka ny hira hoe lanitra mangamanga dia izany tsy mba hoany ry anina. Dia za te tena anareo fa ny olona miteny anareo fa malalaka be fa fahasoavana be zao ka miditra any an-danitra daholo tsika rehetrarehetra dia tsy mahalala an' Jesosy zany olona zany. Tena tsy tezitra amin'ireny olona ireny fa malelo an'ireny olona ireny hoe mamparelo fa tsy mahafantatra an' Jesosy ilay olona. Zao ny tena kanareo tsy mahafantatra an' Jesosy ny olona. Ary tsy tiako anao tafiditra anatin'izay fandrika izay. Ilay fandrika mieritreritra hoe efa tonga Jesosy efa potika rava ny zavatra rehetra tsisy lalàna zany intsony. Dia te hiteny zavatra anareo anankiray mety vaovao tsy mahafaly anareo ty teneniko ty. Fa tsy araka ny eritreretanareo azy zany Jesosy, fatokavan'i Jesosy zany. Hoe Jesosy tonga dia nandrava lalàna dia namaha lalàna dia goragora dia tsisy tsony zany sabaty zany dia tsisy tsony zany biby maloto zany dia tsisy tsony zany fahamasinana zany dia tsisy tsony zany rehetrarehetra fa lalàna tsy zakanareo zany. Dia zao ny fanontaniana apetrako aminareo. Tany amin'ny testamenta taloha zavatra iray fotsiny teneniko anareo tany amin'ny testamenta taloha dia fantatsika tsara fa nanambady maro ny olona taloha. I Abrahama efa nanambady an'i Sara dia nanambady an'i Agara. Fitsangatsangana zany sa tsy fitsangatsangana. Davida, izy ny tsy efa mivadiny Davida, Mikala, i Batseba, i Abigaila, nivadiny Jakoba daholo, na Rahelina, nanambady maro avana ny olona taloha. Nefa nisy teny hoe aza mitsangatsanga. Tonga Jesosy. Matitoko fadimy, andiny fa 7 andiny fa 7 vaketsika eny etiko tenanareo Solomon nanambady arivo. Dia ity zany tiako ovaina ny fieritreretanareo manomboka androany. Raha meno an'ity fandarina andramoka izao ity nareo dia izao ny fahitana an'izany Jesosy zany. Matitoko fadimy andiny fa 7. Efa renareo fa voalaza hoe aza mijangadjanga. Ary voateny tokoa amin'ny Exodosy 20 andiny fa 4 zany teny zany. Exodosy 20 andiny fa 4 ao anatin'ny didy 10 mihitsy tompo aza mijangadjanga. Fosisy Jesosy efa renareo fa voalaza hoe aza mijangadjanga. Dia eto amin'izay zany le tiako tenenareo hoe tonga ve Jesosy dia niravain'i Jesosy daholo amin'izay ireny lalana rehetrarehetra eny. Mety nandrava angambo Jesosy. Fa ny solony mafimafy kokoa. Andiny fa 9. Fa za kosa milaza aminareo fa izay rehetra mijery vehivavy hila azy dia efa nijangajanga tampony sady. Jesosy tsy miandry anao mampakatra n'iny olona iny, tsy miandry anao manao firaisana amin'iny olona iny, tsy miandry anao miteraka amin'iny olona iny. Voalazaina fa mijangajanga ianao, fa mijery an'iny fotsiny ianao dia mieritreritra ny dia mila an'iny ao am-ponao ao an-tsainao ao. Misy vehivavy zany tsara tarehy be ohatra hitanao dia mieritreritra zavatra momba an'iny vehivavy iny ianao. Izay neny Jesosy dia efa mijangajanga. Foziny olona efa tonga Jesosy efa tsy misy tsony zany rehetrarehetra zany
fa milamina be tsika zao de ozy aho tsy fantatrareo Jesosy ary Jesosy sarotiny be de Jesosy ny zavatra napetraky Jesosy tamin'ny fahatongavan'ny ty de tsy fieritreretana ny zavatra eto ambany sainy ny zavatra any ambony aza misaina ny zavatra eto ambany de jerenareo tsara ny toyany fahasarotam-piaron'i Jesosy 9:20 fa raha ny masonao akavanana ny matafotoana anao de sory hiala aminao ka rio afaka aminao fa mahasoanao na de very aza ny ray momba ny tenanao ka tsy ny tenanao rehetra no ariana any amin'ny helo azonareo antsena veravana ny fangezany zany hoe fahasarotan'i Jesosy zany hoe tena sarotiny Jesosy tsy mampaninona ny Jesosy tonga de izy hoe asolo mihitsy ny masonao raha ny masonao zany natafotonao de isolo ny masonao zany le riavana no lazain'ny olona hoe tonga Jesosy milamina tsisy tsony mikotana am'izay mbavahady manamafy Jesosy eto miteny manao hoe idira mbavahady terinareo eto sady tery ary 9:10 raha ny tananao ankavanana manafotonao de tapao izy de ario afaka aminao fa mahasoanao de very aza am'le momba tenao fa tsy nitenanao rehetra no lasany amin'ny hero inona mahatonga Jesosy miteny an'ireo zavatra zao io ny mot-clé io tsy tiany Jesosy ho any amin'ny hero ny olona de na ny mijery vehivavy ara tsy avelany ozy izy ny olona hoe nareo tena ozy izy le ranabavy ndresaka tamiko le hoe Adolfite le teneniny zao ny teneniny raha nareo ngamba ozy izy no amin'ny groupinareo Marie Magdalene adiny ray de voaroaka ka ato aminay de ohatr'izao rehefa misy olona zany ato aminay ato amin'ity groupinay ity miaraka eo miara-manompo an'Andriamanitra zay rehefa zao zay hiaraka anaty Zoom ifampitondra mbavaka raha mba te hiaraka aminay nareo ohatrany ahoana ny ambiance anatin'izany groupe zany zao de verina fa ambiance miaramila misy rojo vy eo miaraha miaraka aminay rehefa aveo voatapy ty fandarany ty de ao anaty Zoom zay rehefa ifampitondra mbavaka de anontaniana eky izy hoe mahasositra ve ny fiarahanao tena tonga aveo de tena misy manambana basy mihitsy hoe tena tsy haiko tsy anjarako miteny an'izay fa mahatonga mbola misy olona 700 mahery ngamba raha tsy diso mbola mijanonao de mino fa tsy de tena Adolf Hitler ihany no mitondra ao fa zao ato aminay rehefa misy olona anankiray tafiditra ato ka tenenina aza manao tsy manao an'ireny intsony tsika mbola manao tenenina mbola manao de esorina mahatonga an'izy esorina de zao voalohany indrindra raha olona anankiray mbola tsy resy lahatra no tereninao isan'andro amina zavatra tsy maresy lahatra azy de lasa zioga ho azy ny fiarahana aminao lasa zioga ho azy io zavatra io satria tsy tia mampitondra zioga zany eo mbola sy tapa-kevitra mijery fandarana fotsiny rehefa tsy hoe anao nge tsy anaty groupe zay mahitsy lasa fahavalinay mijery fandarana fotsiny eo ianao faharoa manarakaraka an'izany manjary mampihemotra ny olona efa mandroso ao zany misy olona ngeo ariavanao anatin'ny groupe hoe tena misy olona tsy ray tsy roa fa tena mandroso ara-panahy de ahoana no isakrifenay an'ireo olona efa mba tapafajoro hoe raha olona anankiray ampihemotra de alohanay miala zay olona zay riavana hoy le olona raha Marie Magdalene nao izy ny tao amin'ny groupinareo fa raha iady indray de nesorina de za te tenanareo manahoana zany Marie Magdalene Jesosy ny ona taminy fa tsy za meka mitorahan'olona vato ilay vehivavy janga ary ny tena marina moa zany tsy Marie Magdalene iny fa Marie Magdalene ilay nisy fanaratsy ilay nesorina ilay nafandisotany fanaratsy ozy izy Jesosy any amin'ny Jaona 9 mba atoroka anareo mantsy inona nataon'i Jesosy Jaona 9 zao ny tenen'i Jesosy tamin'ilay vehivavy tratrany jangajanga Jaona 9 9:12 9:10 rehefa nitraka Jesosy de hoy izy taminy raha vehivavy aizy reny tsy nanamelo-kanao va de hoy izy tsy misy tompoko
dia hoy Jesosy, izaho koa dia tsy manameloka anao. Alleloia. Fandanandray verina mijangajanga. Fa nataovy izay tianao, efa malalaka be zao, ndana tsy maninona io efa navelako ianao fa ndanandray aloha fa za nge efa tonga e, malalaka be ke za e. Za ve teny Jesosy? Hozy Jesosy, za koa tsy manameloka anao, fa izao kosa mandehana ary amin'izao sisa izao dia aza manota intsony. Mazava amintsika angambo izay. Jesosy mamela heloka. Re tena entinareo mafy loatra ilay olona. Anena raha mba tsy kelikely. Niteny an'izany Jesosy tamin'ny vehivavy io, nanare dia miala tsy kelikely, mafy miala amin'io fitsangatsangana io. Tsy manameloka anao ndana dia maisoro tsy aza dia mijangajanga firitra fotsiny na mba ataovy tsy hitan'ny olona. Jesosy mandehana dia aza manota intsony. Ary Jesosy rehefa miteny amin'ny mandehana dia aza manota intsony. Mety tsy ho intsony Jesosy amin'ny faharoa. Misy ranabavy koa tao amin'ny Jaona 5. Tsy ranabavy moa zany fa lehilahy. Ilay narary valopolo telopolo taona teo amin'ny farihan'ny Betesda. Dia rehefa afaka izany, 14 amin'ny Jaona 5, dia nakany amin'ny tempolo Jesosy dia hitany tao io lehilahy io. Dia hoy izy taminy, Jaona 5:14, indro efa sitrany ianao. Aza manota intsony fa ndrao anjoanao izay ratsy no teo aloha. Hitanareo ry havana? Izay tsy hoe kory mafy fitondra be anareo amin'izao fotsiny. Fa izay malailo anareo. Nareo nge sarobidy. Dia nareo zao tratran'ny aretina paralysisy nareo teo aloha. Ny fiainareo nge potika taloha e. Fiainareo nge tsy afaka mihitsy ny taloha e. Dia nifaniditra ny vavaka nareo dia nampianarina nareo hoe andao ity an'Andriamanitra, andao hanompo an'Andriamanitra, andao hakatoa an'Andriamanitra. Dia raha nareo afaka iny dia miverina amin'ny fiainanareo taloha. Dia Jesosy mbola ratsy no teo aloha nge dia verinareo ho anay mpitarika. Ho anay mpitarika. Everinareo fifaliana ho anay ve? Ny mahita anareo delivrena isan'andro. Delivrena ianao androany. Afaka ianao. Verina any amin'izy indray ianao. Dia delivrena indray ianao. Ianao hijaly. Izay koa reraka. Jesosy aza tena niteny mihitsy andana. Jesosy mpanasitrana. Jesosy tompon'ilay anarana mihitsy. Izay nge mbola anaran'i Jesosy miasanay. Fa Jesosy ilay tena anarana mavonjy mihitsy no miteny hoe mandana dia aza manota intsony fa ratsy noho ny teo aloha raha mbola manota ianao. Dia manahoana Jesosy amin'izany? Ka boraraka ve Jesosy amin'izany? Torohevitra tsara ny Jesosy amin'izao sisa izao, aza manota intsony. Fa ndrao ianao nge no vomafy. Ary izay ny teneniko anareo hoe mitandrema isika. Mitandrema isika. Hitanareo hoe zavatra eritreretin'ny olona amin'izao dia ohatriny hoe ary mampalahelo anahy foana mahita mpitory teny, mpitory filazantsara manamaivana izany fandehanana an-danitra hoe milamina be io, tsisy problème io, aza mpitahorina ny olona, aza tenenina izany ny olona fa makany an-danitra izany zavatra fahasoavana. Fahasoavana izany nge ry havana ka nanalany Jesosy antsika teo amin'ny vahony Satana. Sao dia tsy antsika ary izany. Ilay lehilahy anankiray izay nifatorany démonie tao amin'ny tanàna tao hoe Gerasena. Dia nitongavany fahasoavana. Dia nisorona tapahana taminy gatra izay nataony devoly taminy. Dia avy eo izy niala avy teo izy nanino? Nandeha nanompo an'Andriamanitra. Fa tsy hoe vahana avy eo izy ny fahitan'ny olona an'ilay hoe Jesosy tonga mantsy zao dia ohatriny hoe zavatra tsy azo atao tany amin'ny testamenta taloha dia azo atao amin'izay satria tonga Jesosy. Izay ny eritreretin'ny olona fahasoavana. Ny eritreretin'ny olona fahasoavana zany zao mandeha manao izay tiana. Mandeha manao izay zavatra mahafinaritra anao. Nefa tsika nge ravina ka apresian'ny tenan'Andriamanitra mba
akalany anohatra ny nofontsika de mahavariny fa ny olona mieritreritra am'zao zay tia nofony any a ataony fa izy koa ho any an-danitra ko tsy mitovy amin'ny macropolina any le zany drevana taraina be ny olona avery ny volanay macropolina oryavana nareo ve de tsy mieritreritra hoe misy vola omepotsiny ve za zany tena mitenareo mihitsy hoe indraindray tsika mila mba mampiasa saina kely any eto amin'ity tany ity tena teneniko anao tsisy manome zavatra gratuit anao zany raha mbola eto amin'ity tany ity tsisy olona ame zavatra gratuitement anao zany rehefa manao publicité ny na de tsika no vidy telefôny io de inona ny tenen'le opérateur fa gratuit menanao fotsiny 1 euro ny telefôny de verinao adala aizana IPN karaha mampiasa raha meanao telefônina 1 euro izy de faly be tsika maka telefônina 1 euro fa kotio macropolina zany raha nabavy lalahy de le fomba fahazahoana vola ohatrany hoe mametrametra tsy za moa tsy mahirisy ohatrany hoe zavatra mora azy mametrametra bola eny ianao de tombotombo azy eny ny vola riavana tsisy an'izany eto tany mpivavaka mety afaka mameanao zavatra gratuit fa kely ihany koa mivitany fa raha olona am'izao tontolo zao meana telefôna raha 1 euro de fa mahazo telefôna de miazakazaka tsika de vereny côtina atao aloha facturanao mandritry ny herintaona de ho hitanao hoe tena 1 euro marina ny telefôna tsy misy olona meanao zavatra gratuit zany eo tsy misy ary nareny tombola ohatra hoe mando 10 euro ianao de mety mahazo tomobile ny vidin'ny tombola lafo n'iny olona iny efa mahazo tomobile anankiroa fa teneniko anao zany io hoe andaotsika Black Friday de tena amidy 50 euro fotsiny zavatra 150 euro fa teneniko anao fa nirevany amin'iny mbola 40 euro mbola misy tombony foana na Black Friday io na Black Saturday maninona ny olona ny tratrany zavatra satria ny olona eritreritra azo moramora zany vola zany nareo zany tena teneniko anareo mihitsy zay ho de manapatra eto foana nandeha reny ny antaresy de fa niteny taminareo zay fisolokina io tsy solokina raha anaty fa tena nisy nahazo vola mihitsy ka ny voalohany nareo tonomazy nareo ka tsy mahita lempanao maso be tsy mahita iny moa iny moa filazan'le maso tsy mahita moa le menamazo eo mampilazan'izy hitanao le misy kapoaka anankitelo ohatra de asiana bolana de mitady an'iny no aiza le izy menamazo ndany no mijery fa eo amin'ny Tour Eiffel eo feno manao andreny de iny natao mety misy namany anankitelo efatra mody mametraka vola raha hitanao zany ato misy an'izy de mahazo mandefa 50 euro anao de mahazo 100 euro de namany ihany mody mane de mody mahazo azo de atao hitan'ny olona de roboka atao le am'izay ny touriste fa zay manao rehetra tsisy mahazo tsony namany ihany ny mody nanao any mody nahazo iny ny zavatra tiako tenenanao de zao ny zavatra mora azo loatra zany ry havana tsy mampatoky zany ny zavatra sarotra azo iny ny tena izy iny ary miditra any an-danitra io vavahady tsy tery de teneniko anao fa tena radrariny io tena radrariny io so de gaga nareo zara teneny mampina fa betapinareo mety tsy mahita an'iny misy an'le olona le niteny iny hoe le tamin'ny antaresy iny tena ampalinampiny be zavatra ny teneny fa so de gaga iny olona tsisy olona mahafantatra zara teneny mampionina ao riavana mampiaya ny zavatra anankiray mora loatra zany te tenenareo riavana hoe ahoana moa riavana ny ahamora be miditra any an-danitra hoe mikodana ny misy olona zao tena miaino tena hoe tsisy an'izany ho tamin'ny andro taloha zany fa zao ny finoana an' Jesosy fotsiny de mavonjy anao de tetena hoe inona ary natao hoe finoana an' Jesosy iravana tsy ohatry zany hoe io tsy misy tsony zany hoe mila manao asy ianao voanina fa ny finoanao an' Jesosy fotsiny de efa mavonjy de ahoana ary le hoe finoana an' Jesosy miteny fotsiny hoe za mino an' Jesosy de tonga any an-danitra ndany ianao mankany amin'ny bara zao tsika miteny zao de anontany ireo olo reo
azafady ramose zahoany zay ianao hoe mino an jesosy tia mino an jesosy a mino jesosy kristy a tia mino a ok zay zay ve le hoe mino an jesosy mino an jesosy fotsiny anao de tonga any an-danitra jerenareo tsara ny fandehanana any an-danitra mila ezaka alleloia ny fandehanana any an-danitra mila ezaka ao amin'ny oabolana toko fahavalombe folo oabolana toko fahavalombe folo andininy fahafolo misy teny manao hoe ny anaran'i Jehovah de tilikambo mafy ny marina miezaka ao aminy ka voafonjy efa marina fa mbola miezaka ho ao aminy aza teriterena am'izany lalàna zany ny olona nefa eto ary marina eo anatrehan'Andriamanitra mbola miezaka ho ao aminy de voavonjy mila ezaka ry abana mila manao ezaka tsika hoy Paoly Koritianina voalohany toko fasivy andiny fafito amby roapolo namarana amin'ny Paoly ny teniny de zao hoe andiny faefatra amby roapolo Koritianina voalohany toko favalo andiny faefatra amby roapolo ka hatramin'ny fafito amby roapolo ny ten'Andriamanitra tsy fantatrareo fa izay miazakazaka eo amin'ny tany fihazakazany de samy miazakazaka avokoa nefa ray ihany mahazo ny loka isa zany le nahazo ny loka le miazakazaka fotsiny mba miazakazaka fa mety foana eo tonga nareko de miazakezaka be ihany io azo miazakazaka hitareo tsy efa hitanareo miazakazaka izy trano kely miazakazaka aloha iny ambofo kely sady miazakazaka tsy fantatrareo fa izay miazakazaka amin'ny tany fihazakazana de samy miazakazaka avokoa fa ray ihany mahazo ny loka miazakazaha toy izany nareo mba azahoanareo alleloia ary mpiazakazaka rey de mahony tena amin'ny zavatra rehetra ao moa zany hoe mahony tena misy zavatra tianao hoaniny etsy a fa tsy hoaninao misy zavatra tianao hoaniny etsy a fa tsy hoaninao satria nahoana tery ny lalana idirana hiditra mivavara ngezabe ianao tadidio rehefa mangatsika ohatr'izao ny andro manao akanjo t-shirt ianao efa anankiroa misy pull misy survety misy dodonina mbola misy kasineko miditra anaty tomobily ianao am'izao tena tery asolona mihitsy reny hiditra mivavahady eto itsika betsaka ny zavatra mbola rotsaka betsaka mbola zavatra sytomy mahidina hiala ety amintsika mbola mila ratsanana ny akanjo mampatavitavy anao reny mbola mety misy eny fitiavatena mitafy fitiavatena fitiavam-bola mitafy fitiavam-bola fitiavam-boninahitra mitafy fitiavam-boninahitra fahalotompo mitafy fahitsarambela tsy fantatro inavy gezabe ohatr'izao ny akanjonao ianao nefa te hiditra vavahady tery hoy Jesosy miala aloha de tia miala mafy ny alana iny ty koa miala i Paoly de tena nteny mahony tena amin'ny zavatra rehetra ny mpanao azakazaka ny mpanao sport mialohan'ny anaovana compétition tompoko tsy hitanao any amin'ny mpivarotra tacos reny fa manaraka régime tena strict reny inona ny tanjony mba ahitady satroboninahitra mety lo ahazo kopy fa ny atsika ry havana zavatra tsy mety lohany de tavy zary raha zary de miazakazaka ozy Paoly nefa tsy toy manao totoa ary mamely totondry nefa tsy toy mamely rivotra fa asiako mafy ny tenako mangana ka andevoziko fa ndrao na de efa mitory tamin'ny sasany aza de ho lavina kosa ny tenako zany no any amin'le vavahady tsy tery ry havana malalaka
zany rano ny teny anao tena ohatra ny aloha fandray tiretena hoe Adolf Hitler raha amin'ny fitariana ny olona anao sitrapon'Andriamanitra toy izay sanatria za le ho tenenin' Jesosy ary amin'ilay Mateo vakitsika teo hoe tandremo ianareo fandrao voavitaky ny mpaminany sambo izay makao aminareo amin'ny fitafin'ondry fa ao anatiny dia ambody mitoy izy reheantsika faly rehefa mahita olona amin'ny tena alasana mpavy-malala sa manaiky ampitahorin'ny olona ao aminao misy zavatra ao aminao ohatrany tsy mahinao mainina halleloia ianao io ny fahitako anao zao tena ho any an-danitra ianao halleloia ranabavy karakara ny tena ataovy metimety tsara raha lasa ranabavy ho any an-danitra izika ataovy amainina ohatrany tsy nagneno tsara halleloia dia falitsika rotsorotsiny ny tenin'Andriamanitra dia mahita olona mitafy hoditra zanak'ondry tokoa volon'ondry dia indray nareo mahita anay mitory-teny somary enjakenjana dia izy nareo izay ambody fa zao ry havana raha Hitler mety fahitany olona ety anaty fitoriteny mafy fitondra olona tsy haiko izay mety fahitan'Andriamanitra anay amin'izao fotoana zao tsy fantatro fa Jesosy koa zeto miteny fa tandremo ianareo fandrao fitaky ny mpaminany sandoka zao nge ry havana ny zavatra tena tiako mba tenenanareo raisina hoe diso izay mitarika anareo ianareo vehivavy aza manao fitafian-dehilahy ianareo lehilahy aza manao an'izao esory elao ny fitsankatsangana elao ny zavatra ohatr'izao zao raisa hoe diso izay fa nitenen'ny olona sasany marina hoe tsisy an'izany tsony rehefa mivavaka fotsiny ianao dia mety dia za teteny aminao androany za tena hoe diso izay hoe tsy tokony ohatr'izany hoe masina be ohatr'izany dia teteny aminao roatra zany le anankiray ny nety le tenen'ny olona hoe tsisy an'izany tsony fa milamina be mihitsy zao fa tena tsy mila an'izany rehetrarehetra zany no anatin'ny mino an'Andriamanitra fotsiny ianao dia teteny aminao hoe raha tonga ary Jesosy ka sendra mihoatra ny zavatra ny tenenareo manamasina tena ianareo elao fijerojejona rehetrarehetra endrika fijerojejona hatramin'ny kely indrindra elao dia nareo mieritreritra raha tena tonga tokoa zany ny fitsarana dia hoe atreto ihany aika rehefa mivavaka fotsiny dia efa mety fa nendreto fandarina andramokely reto tarety ny atrary mihitsy hoe tena aza manao an'izao dia teteny aminareo mety ho diso ve ny olona nanao zavatra mihoatra nefa atao amin'ny apokalipsy 2:20 andininy 7 dia miteny manao hoe aroa izy tamiko aza sina tomboka se ny tenin'ny faminaniana amin'ity boky ity fa antombotra ny andro andiny fa kely izay manao ny tsy marina aoka izy mbola manao ny tsy marina ihany ary izay maloto aoka izy mbola hialoto ihany fa izay manao marina kosa aoka mbola manao ny marina ihany izy ary izay masina aoka mbola hiamasina ihany izy zany tsy be tenketsika ravana raha ohatra zany hoe raisina ho zany hoe malalaka be ny varavarana dia tonga any daholo fotsiny tsika rehefa mahay mihira sy mahay mivavaka sy mahay mitory-teny tsy beditsika ranomasina kokoa halleloia donc zany ny afatro farany amintsika dia zao hoe ndrao mba marina ihany fa tena mitaky fahamasinana ny fidiranao an-danitra ndrao mba marina ihany fa tena etsitery miditra ao an-danitra le mifaravavady mitondra makany amin'ny fiainana fa ho diso fanantenana ao aorianao dia ho maro ny antsoantso ny tenin'Andriamanitra hoe zay nge naminany tamin'ny anaranao hoe zay nge namoaka demoni tamin'ny anaranao hoe zay nge nanao zay nge nirala-pilazantsara be zay nge tena nanao koraly zay nge tena ohatr'izao zay nge mpanao délivrance Jesosy hoe tsy fantatro kory nareo avitaizina avitaizina ndravana sarotiny amintsika Jesosy ary tsy te ahitatsika overy izy na dia ray azy tsy te ahitatsika overy Jesosy fa tena te ahitatsika izy ary
zany mahatonga azy sarotiny a ary zay kongeravana malala tsy misy tombotsoana hiditra amin'ny fiainan'ny ankizy hiditra amin'ny fiainanareo mainareo manao an'izao fa manana tahotra zay sy fanahira ao anatinay sao mbola tsy ampy misy solika ahafahantsika miany ny mpapakatra raha mihoatra ny solika ao tsy be dia anao fa raha tsy ampy dia tsy voarahina tsy misy mihitsy ka mampampianatra ka tsy hitaitaina ho amin'ny mpianana izany rehefa tonga ny fanadinana zay dia mandray ny toeran'ny Paoly hoe asiako mafy koa ny tenako mba ho manga fandrao a za mba nitory fa za ho tavela fa dia hampatsivona antsika androany fa ety sy tery ny vavahady mankany amin'ny fiainana fa azo hitirana tsara raha hitanao hoe misy miteny aminao fa moramora milamina tsara fotsiny io a ataovy any zay tianao atao a vokasikary ianao saza ty atao mitsilofotra be loatra fotsiny zay rehefa tsy manino raha misotro divay ozy le olona missionnaire anglisy namanay taloha zay manao fety zay dia misotro toaka izy efa ny missionnaire dia nanontaniana hoe fangatsiva ianao misotro toaka azazazana misotro toaka ao izy rehefa tsy manao mamy fotsiny ianao efa izy efa manomboka mamy tsy mahazo very fotsiny contrôle anao rena malana betsileo zany a betsileo matady toka ma tsany toka arao ny mahery fa anao moa izy tsy any betsileo arao ny mamy fa ny toka arao ny mahery ka ny betsileo ke zany tsy manota mihitsy na malamy bota kely roa ary tsy mamy betsileo a raha le fotom-pisainan'le missionnaire zay ndana re ataovy zay mety fa tsisy an'izany ho a efa tian'Andriamanitra fotsiny dia efa mety io tsy ry havana aza diso hevitra isika ary aza manaiky voafitaka fa noaliny Jesosy amin'ny mpamina ny sandoka ny olona miteny ny zavatra mihoatra an'izany hotahiny tompany antsika rehetrarehetra mahereza dia samy mandray fa za mino fa voarainareo ny zavatra voateny teto androany andohitra any amin'ny vavahady ety sady tery fa any a no misy ny tena fiainana samy hitahiny tompo a mahereza daholo a isika rehetrarehetra amen.
Amen Jesosy a marahantsika vavaka ry avan'izany toriteny zany tena hoe anaotsika naiky tramin'le vavahady Estery ry havana sisy fitaka ao ambadiky zany tenin' Jesosy zany raha tena hoe malalaka io a de nitenenin' Jesosy dao tsika ndana miverina amin'ny fiainanareo taloha fanety indry ndana ataovy daholo zay vokatry zay tiany nofinareo fa mety reny fa tena nanam-panahina Jesosy a ry havana malala ny amin'ny hoavitsika alohan'i Jesosy tena nitenenina zavatra tena hoe raha jerena amin'ny maha-olombelona ohatra miopampana any zany hoe raha masonao akavanana natafotonao dia esory ny masonao zavatra ngeza be nge zany ry havana fa tsy maninona an Jesosy niteny zavatra ngeza be ohatr' zany satria fantany fa ngeza be koa ny miandry antsika tsy misy tsara ohatran'izany ho any an-danitra zany ry havana ary tsy misy tsara ohatran'izany any an-danitra zany ry havana ary tena mitaky amintsika Andriamanitra toe-panahy tena mendrika an'izany ho any an-danitra zany niditra teto tany teto tsika ry havana malala no nitorotorona tamin'ny fahotana fa ho any an-danitra tsika fa nandalo teto amin'ity tany ity tsika mola volanantsika mba ahafahantsika makany an-danitra ary isan'andro Andriamanitra mampianatra atsika foana mba hanana atsika an'izay toe-panahy mendrika niditra ny lanitra izay hotahiny tompany atsika mianakavy mahereza mampahery anao androany azotsika tao miditra amin'ny vavahady ety ry havana tsy hoe tsy mety tsony mihitsy miditra amin'io fa azotsika tao ny miditra amin'izany tena azotsika tao ny miditra amin'izany fa azakivy ianao azakivy fa vitanao io misaotra Jesosy a misaotra anao zay Jesosy malala misaotra Jesosy a ity fotoanandroany ity misaotra anao zay satria tena nitahinao a afaka mbola niendray an'izany afatra izany dia tahio Jesosy a mba ho tafalatsaka-pon'ny olona rehetra zany teny zany ary tena hoe amoa avy zato eny hitondra fiovana ngezabe anatin'izy ireo a hitondra hery a hitondra hery ara-panahy hitondra fahasoavana Jesosy a tahio azavelanao ho raraka tany zany teny zany anao ny voninahitra nidevosiny Satana faritra amin'anao tsy afaka hitsaingo ka na dia litera ray azy tamin'izay nitoriana teto androany fa amin'ny anaranao Jesosy ampiovan'ny olona zany teny zany anaitra ny olona amin'ny torimasony zany raha mbola nisy teto nanao zavatra
tsy mendrika anao Andriamanitra, tsy mendrika an'izany ho any an-danitra izany. Dia tamin'ny alalan'ny fitoriteny ity hiova lalana. Raha sika hitododo ho any amin'ny vavahady lehibe sady migodano, satria makany daholo ny olona, dia hitodika izany olona izany, hibanjina an'ilay vavahady etsitery izay efa fantatra ao tsara Jesosy ary nananaranao anay tamin'ity androany ity. Misaotra Jesosy malany. Dia raha laza saotra sy voninahitra ho anao hatramin'izay dia ho mandrakizay Halleluia. Amen. Hivavaka ho an'ny firenentsika amin'izao fotoana izao dia ampandrotsika nanavavitsika Marie Hortensine hivavaka Mama Valentina, hivavaka ho an'ny firenena. Teny tompo Mama Valentina, anao ny fitenenana. Jesosy pastera mivady ka iny Jesosy tsika rehetra mbola hivavaka tsika maranantsika ny fotoana. Ry Jehova tompo tsara indrindra be famindrampo mbola faly sy misaotra sy midera mankalaza anao zahay. Misaotra anao Jehova Andriamanitra mbola na eny toriteny teo zay tisaoko toriteny renety Jehova Andriamanitra mba ho latsaka amifona tsirairay aby Andriamanitra mba mpanahoa vavahady hety Andriamanitra oko mba ho resy lasitra amin'olona rehetra Jesosy manarika izany vavahady hety zay Andriamanitra ary mety fotoana misy tsy mety sarika sitraponana ataonay Jehova Andriamanitra ifona ilay fidebany aminazy Andriamanitra mamindrafo aminay Andriamanitra mamena anelika Andriamanitra dia te Andriamanitra mivavaka ny firenenanay Andriamanitra oko mba ho rehetra amin'ny fanamasina Andriamanitra ny firenenanay zay mba ho tonga amin'izay vavahady hety sy mba ahafahanao ny ratsy rehetra Andriamanitra anjakaro amin'ny firenenanay Jesosy ny ratsy rehetra oko mba ahafahana amin'ny ratsy Jesosy ny firenenanay Andriamanitra ary izay marary Andriamanitra oko anano sitana Jesosy salama rehetra trano sy minarana Jesosy mba tonga amin'izany vavahady oko ndraiky Jehova Andriamanitra mba ananka vavaka zambera mba hitana mamy Jesosy vavaka andavaka zahazo Andriamanitra tahina Jesosy ny firenenanay Andriamanitra mba firenena mendry araka ny sitrapona hitana amin'izay vavahady hety zatoana an-danitra Jesosy mitana olo hoana an-danitra Andriamanitra mangataka aminazy any Andriamanitra anazy Jesosy hiaro ny firenenanay rehetra Jesosy atao Andriamanitra apetraka ampilatananazy Jesosy ny firenenanay Jesosy voninahitra ho an'Andriamanitra rery any ary fiadanao kosa ho aminay tsirairay aby. Halleluia. Amen. Halleluia. Nakasitraka indrindra andranavavitsika Marie Hortensine na Mama Valentina tao anatin'izay vavaka matsiro ho an'ny firenena izay dia Andriamanitra manakirepasavana amaly fitianao dia tahin'ny tompo mitombosa dia mitombo fahasoavana. Misaotra an'Andriamanitra sika nahafantaterahany fotoana ary raha mbola tsy tonga amin'irao lanitra Jesosy ka samy tahin'Andriamanitra velonana soamantsarika dia eo neto indraytsika rapitso ariva rapitso alina amin'ny sivy sasany. Raha tsisy ny fivana dia miaraka amin'ny mampionareo amin'ny fito ora ariva ao anatin'ny fandarana misy andrata ary kosa manome fotoanareo amin'ny sivy sasany alina raha ampitso. Tahin'ny tompo dia samy mahery daholo dia voninahitra ao an'Andriamanitra dia misaotra anao nahatra aneno hatramin'ny farany teto. Halleluia. Amen.